Feno eritona amin'itony ity ny fitoeram-pitsabonana ny Karma etsy Andraisoro, fitoeram-pitsabonana izay nanala fahasalamana tokoa ireo mponina teny an-toerana teny. Fanadihadiana azy Mimara Daniela sy Soloarjona. Raha voatery nandeha teny amin'ny CSB2 hanala mahitsy ny mponina Andraisoro teo aloha, dia tao anatin'ny heritaona izao dia efa afa-pasahiranana ireo mponina satria na CSB2 vaovao izy ireo ary misy fitoeram-pampiterahana ihany koa. Tao anatin'izay heritaona izay dia nahatratra 3,000 nisan'ireo olona tonga ny zafahasalamana sy ny sitraka izany ary ny gripa sy ny kohaka ny tena betsaka tamin'izany. Nanamafy ny sefo fokontany mpanampy ao Andraisoro fa afa-pasahirana tanteraka ny mponina mahery ny 3 alina misy ao amin'izy ireo amin'izao. Ny ho anay fokontany aloha izany dia tombony lehibe tokoa ny sin'ny santra fitsahoana ohatra izao eto amin'ny fokontany misy anay, satria mba tsy dia mandeha lavitra intsony ny olona sahirana eto amin'ny fokontany. Tsy ny volaloko tsy de misy firy afa tsy ny fidimpanafody faran'izay ambany dia ambany. Tombony lehibe koto zay ho an'ny fokontanina Andraisoro. Tena nanala fahasahirana na ho an'ny mponina mihitsy ny fisinyity, indrindrandrindra fa ireo le mpiteraka sahirankirana. Misy adimo ireo mpiasan'ny fahasalamana mampandeha ity CSB2 Andraisoro ity ka ny roa tsabo ary ny 3 mpampivelona. Nahitana fitombona be ihany koa ny isan'ny mpiteraka raha oharina tamin'ny nisokafan'ny fitoerana izay nanodidina ny 2 na 3 isam-bolana izany. Amin'izao kosa dia tafiakatra hatrany amin'ny 20 isam-bolana no tonga miteraka ao amin'n'ity fitoeram-pitsaboana ity. Mivoha 20 ora sy 20 ora ny CSB2 isan'ny mahazo tombony amin'ity CSB2 tokana eto amin'ny boriborintany fahadimy ity ny fokontany misafidy dia tsara honenana Ambodà, Ambatokaranana, Ambomirary, Ampanitokana ary Andraisoro. Mbola betsaka ny fanatsarana azo atao ato amin'ny CSB2 Andraisoro toy ny fampitaovana ny fotodrafitrasa ary vonona ny iaray asa amin'ireo malala tanana izy ireo.